efa nareo moa zany manaraka dia mahalala hoe misy volabe ary volabe tsy ananany fanjakana malagasy amin'izao fotoana hatrany amin'ny 900 tapitrisa moa zany 900 tapitrisa dolara any amin'izao fotoana zao izay tsy fantatra ny fomba nahatonga azy ihany dia zavatra roa no iasantsika malagasy amin'izao fotoana zao ny famerenana ny Andriamatoa Mamy Ravatomanga eto amin'ny firenena mba hahafahan'ny fitsarana malagasy mitsara azy amin'ny lalàna malagasy amin'izay zavatra rehetra nataony teto amin'ny firenena. Dia ny faharoa niezaka izay ataonay koa dia ny amerenana ny voly io makaty Madagasikara. Io somary sarotsarotra ihany satria izy efa niomana ihany angamba no ilazantsika azy manana nationalité be da be izy iny manana nationalité ivoirienne izy manana nationalité serbe izy dia itsika malagasy dia mbola miady amin'izay ny avokatsika amin'izao fotoana zao hoany fantoka amin'izay koa ny ministry ny fitsarana amin'ny fitadiavana porofo alefan'ny Maurice mba hafahana mitazona azy. Mifandray amin'izay faninjehana izay ihany atao anatin'ny andro maromaro ny siny izay faninjehana n'Andriamatoa Mamy Ravatomanga PDG ny Vondrona Soa Diatsy izay vonona hatramin'ny farany ve zany ny fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara ho an'ny fanohizana an'izay fanadihadiana izay hatramin'ny atongavana eto Madagasikara haninjehana anazy eny amin'ny fitsarana malagasy izay. Vonona hatramin'ny farany ho an'ilay faninjehana sy ho an'ilay famerenana n'ilay vola fanasaziana n'Andriamatoa Mamy Ravatomanga izay nambaranao teo. Efa voalazako teo ny fahavononana efa marobe misy tasika force mitsangana mihitsy ao amin'ny fitsarana raha tsy diso manangona dossier mikasika an'io ary ireo avocat mauricien avy any Maurice izay miasa manampy antsika amin'io tonga eto amin'izao fotoana zao miezaka manangona an'izay dossier izay ahafahana manenjika azy izay mba azahoantsika mamerina azy aty tanindrazana. Mety isy ifandraisany amin'izay ihany na tsy ty fantaniko manaraka ty Andriamatoa filohan'ny fanavaozana ohatra nefa misy mikasa hanongana sady nareo niarana hita reny vola be tratra niaraka tamin'ny fitaovam-piadiana mahery vaika reny tsy katra ihany koa fa ohatra ny lasa niverina indray amin'izao fotoana izao ny fanaovana kidnapping ohatra ny laitranga tany Sirabe farany teo raha tadiditsika tany amin'ny vanimpotoana ny tetezamita teboka roa izay tena hoe nanaitra tao anatin'ny nambaran'ny filohan'ny fanavaozana Randrianirina Mikael Inomaly ny teboka voalohany dia ny hoe tsy maintsy miverina eto Madagasikara Mamy Ravatomanga satria dia miverina ohatran'ny olom-pirenena tsotra izy ny sorona avokoa ireo fizakana zo maro isan-karazany ary tsy maintsy averina eto ihany koa ireo vola rehetra satria tena raha ny teti-bola ozy izy eto Madagasikara dia mbola tsy ampy raha oharina nyity mpandraraha ity zany zao dia fa nisan'ny mahavelombolo ny makasika izay raharam-pirenena izay hoe inona moa ny zavatra misy ao anatin'ny sehatra toy itony. Ny zavatra misy zany dia tena zava-dehibe izay famerenana izay hoe rehefa miverina eto izany olombelona izany dia ho tsaraina ohatra ny rehetra satria dia miainga zany any amin'ny Randrianirina Mikael filohan'ny fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara izay fanavaozana izay afaka tsaraina ozy izy izay mandalo amin'ireny fitsarana maro isan-karazany izay zany no zavatra petsaka ary tsy maintsy averina eto izy ny vola rehetra izay lasa nefa ny somary manasatra hoy izy ity ny rahantsika nahitaka mandresaka mombana volamena telo amin'ny 70 kilao izay tany Afrika Atsimo inona moa ny zavatra misy tao anatin'izay miverina teto ve sa tsy miverina dia nareo miara-mamaly ny volamena tatsy amin'ny Nosy Komoro 70 kilao mahery ny verina teto ve sa tsy miverina nareo ihany koa miara-mahafantatra an'izay sehatra rehetra izay. Ny zavatra misy ihany koa tamin'ny fionana tamin'ny filoha izay tonga teto Madagasikara tamin'ny COI tamin'ny ity taona ity dia nisy ny vakibatsilana nataon'ny Prime Ministre Mauricianina izay naboramena mihitsy ny Rajoelina Andry Nirina tamin'izay fotoana izay satria teo amin'ny fandraisany anjara fitenena namoahany ny antota taratasy rehetra sy makasika ilay volamena hoe manana nyreto volamena reto ihany koa izay tratra taty amin'ny nosy Maurice izany zao dia anisan'ny tefaka tamaina tamin'izany mpitondra izany.
ny zavatra misy ihany ko tao anatin'ireny sehatra maro isan-karazany reny akoatran'io zany a zany hoe tsika zany varina ny ambadika saondra amin'ny resaka hoe zao kilao ny endry zareo tsy ambadika amina taonina maromaro no miondrana zay le nyresahako teto tamin'ny herinandro iny zay tsy teto mihitsy ny amoa fa tamin'ny talohan'izay no resahako teto hoe tsika varina tao anatin'ny zavatra kely ny elanitra zareo mihitsy ny resaka momban'ny fanoranana sy ny fanaovana bizina ny resaka momban'ny bois de rose ny antony de tsotra misy miliara io a fa io miliara raisinao anatin'io kely de efa miteny zay kely le miliara zany tsika tsy mbola nandray le miliara de hoe tena miliara be zany ho any zareo kely fa hoe sady hitondra le antramena zay hoentina amin'ny conteneur nefa ny tena miariary be ohatra ny tafika andrefa tanàna izy ty tsy azo afenina fa aloha mitondra volamena zany hoe kely be lanja ohatra n'lay kely be masokarina ohatra vary amin'nanany tomasiny izy io de ao anatin'izay de aloha tsika ranga hivadika any an'le volamena de nanondrany izy tena anao tately afa-drakotra hitatsika nga mavolamena rehetra teto Madagasikara fa tena nanjakany zany tsy mahagaga ngena nafindra eria ivato mihitsy ny fanadiovana azy ireny mazava zany zao fitsipika rehetra ho atsika piany manerana Madagasikara sany ampitan-dranomasina fa ny fanondranona volamena zany teto Madagasikara de miainga any an'le fitrandrahana io fitrandrahana io maromaro io fitrandrahana io eto Madagasikara raha ny lalana nale tamin'izany fotoana izany niaraka tamin'ny mialatsy mon général Rabarsoerland zay nanana nkitana efatra tamin'izany fotoana izany zay filoha ihany ko tao anatin'ny tetezamita tamin'izany fotoana izany amin'ny fandripahalemana teto Madagasikara raha niaraka tamin'ny tena tao anatin'izy satria tao anatin'izany zay mbola tao anatin'ny niasa teny amin'ny ana manjery-panjakana nanaraka anazy ny tety andreo nosy misy eto Madagasikara rehefa somary nitodika tany an'ilay Elysée Park zay de mbola lavitra be mihitsy moa de fa nisy ireo miaramila frantsay nanantona zany hoe izy vo mandeha an'le ranomasina ianao nge de fa tazany hoe ry fa avy hatrany satria ny endry zareo aingam-pandehanony anay samy mitondra vedety fa ny endry zareo moa zany efa vedety lefa le manaraka amin'ny fenitra aingana be izy de tonga de mifampiresaka moa de tsy azonareo atao ny manantona le manantona fotsiny io a mbola lavitra ane zany le olo le hoe manatona an'io de mivily moa zay taty am'le nosy nakomba sy nosy lava sy maro isan-karazany zay nisy an'le gadra tamin'izany fa zao fa tsy misy an'izany tsony eo a rehefa mijery an'ireo nosy reo ao anatin'izy sy le misy an'le fitrandrahana le goanomady zay mbola ao daholo zany rehetrarehetra zany dia ny zavatra nisy rehefa nojerena amin'ny za tsy teny an'le aza ho azy fa mandeha fotsiny tsika tsoro mandito paratongany am'izay tanàna teneniko zay rehefa mahazo an'ireo nosy reo tsika de tonga hatrany mahajanga matsy ny ijiny satria zay mihitsy le lalanay zany hoe rehefa vao mainty rano de mandeha am'ilay vedety de tonga hatrany mahajanga any eo anelanelan'izay lalana ny tany saiko zay misy volamena ao ary volamena io anarivony taonina le volamena ao tena mijery mihitsy ny tena zany ny tena hoe rindrim-bolamena zany eteviny zany volamena zany tsy tansainantsika hoe any amin'ny 10 na 100 metatra ny ateviny fotsiny zany hoe milanja amina taonina maromaro reo fa io zany de raha io no trandrahana satria tamin'ny fotoanan'ny tetezamita teto amin'ny tany sy ny firenena io no trandrahana zareo tao anatin'izay nisy apahany tao anatin'ilay izy izay no natonga an'le hoe nisy fotodrafitrasa le hoe tsy voasazytsika tsisy na mety eto na ny vondrona afrikana fianakaviambean'ny afrikana na ny sadek sy maro isan-karazany sy mipandehany na mpamatsy vola mahazatra tsisy namme atsika teto ao anatin'ilay izy fa de hoe nanakambo tamin'izany fotoana izany ny mpitondrany zay koa raha nga tsy mirarahany zany fa de izay anao an'izy de nanao izy de miporofony nanangana an'ireny hopitaly manara-peritra ireny de afaka tamin'ny mihitsy moa tsy mila tsony makany an'ireny mpanao tare ireny manaran'izany fa tao an'le hopitaly manara-peritra nanerana Madagasikara nanangana ihany koa izy ny kianja tamin'izany le tadiditsika tsara mihitsy ny mbola fitondrany ravalomanina le hoe raha mbola misy tany azo totofana raha de ho totofako rehefa tonga teo izy de nananganany an'io kianja makio io le terrain io zany hoe io vavolombelona tamin'izany nanangana ihany koa izy fotodrafitrasa maro isan-karazany tao anatin'izy zany hoe noporofony fa mahavita izy fa rehefa indray izy le nametrahan'ny vahoaka amin'ny fitokisana zay tamin'ny alalan'ny latsabato miafina de antsopahany ny vahoaka malagasy zany ao anatin'ny tsetsatrehtra tsy aritra ilazana an'izany de misy zavatra maro be teto amin'ny tany sy ny firenena nanaovana ny tantely efa-drakotra teto Madagasikara
rehefa nijery ny tena teny amin'ny lapampanjakana teny lapampanjakana fotsiny tsy mahita intsony lay andrameny eo zany io na dio ny laka ny tana rehefa mbola teo ingaravalomanina hitatsika efa nisy andramena tena amin'ny taonina teo mipetraka teo tokotany teo rehefa mbola teo ny filoham-pirenena Rajonaromampianina Air Martial mbola teo reo satria ny tena nisy mivezivezy tany tamin'ireo fitondran'ireo rehefa teo amin'izay ny Rajoelandrinirina mbola teo izy fa nanombonomboka teo amin'ny tapaky ny fitondrany tamin'ny voalohany izy volany tamin'ny 2024 dia 2024 2025 melohan'ny Covid-19 satria taorianan'izay ny tena lasa tany an'ny Nosy Maurice tany Maroka tamin'ny 2019 fa melohan'izay mbola nandalo teny an-tapateny nijery fa efa tsy teo ntsony le amatoniny andrameny io resahaka io dia midika zany zay fa nakisaka izy ireo raha nakisaka ireo nalefa izy raha namidy ireo iza no lavatanana mivarotra azy ireo ary raha toka lafo ireo aiza ho aiza ny vola nakasika izany zay manko le tenentsika foana ary anisan'ny divanay tamin'izany fotoana izany niaraka tamin'ny honorable Ratolo-Janahary sy honorable Razafy Manandraibe Henri Florian tamin'izany fotoana izany teto amin'ny ity onjam-peo ity no nresahana hoe rehefa misy ny famoam-bola dia alao ao anatin'le filan-kevitra minisitra sy ny gouvernement io satria eo fanapahana mamoaka n'ilay hoe taremary-bola izy dia efa nodosoana teto foana ny amin'ny hoe tsy nivoaka ao anatin'ilay izy le tena taremarika le vola iresahaka io fa miteny fotsiny zareo hoe namoaka vola na ena ny teti-bola tao amin'ny teti-bola ministera an'izao dia nafindra ao amin'ny anina ny apahany rehefa lany ny teti-bola anaovana ny lalana tsy mivoaka tao zay vola zay le bolongam-bola iresahaka io zay mihitsy moa ny teneniko teto hoe le bolongam-bola mila fantatra ny vahoaka le mangarahara aiza zany reny rehetra ireny rehefa itsika zany zao zay moa ny tenina tsipy rehefa tafahoana tamin'ny filohan'ny fanavozana ny colonel Randrianirina Mikaela ny tena dia hoe rehefa ao anatin'le filan-kevitra ministra nareo na gouvernementa dia avoay ny tarem-bola anaovana an'izao sy zao ohatra hoe nanao an'le forage nareo aria votivorona sy eny akatso dia napiditra la herinaratra nareo amin'ny alalan'ny le ray mégawatt ohatrinona ny tarem-bola tao anatin'izay fa tsy tahansaintsika fotsiny zany ao anatin'ilay izy dia nakalesona moa izy hoe aleo fa hojerena izay ao anatin'izy ity izany hoe raha jerentsika zany ny resaka momba ny harem-pirenena eto Madagasikara na tsy manafatra intsony ary tsika amin'ireo mpamatsy vola iraisam-pirenena fa hoe la eto atoerana mihitsy ny arena kibony tany na volamena io na mivato sarobidy eto amintsika mahavelona ny sambatan'olona ary zasa amin'ny teny hoe manana ny trano ara-dalàna sy manaraka ny fenitra ny sambatan'olona eto Madagasikara ny 30 tapitrisa eto Madagasikara anaovana trano mahavita tsara raha toka voatrandraka amin'ny ara-dalàna io ka miditra ao anatin'ny kitapom-bola-panjakana ka ny fanjakana izany hoe ny vahoaka satria tsika moa tsy hoe fanjakana satria tsy misy zay fanjakana izay amin'izao fotoana izao raha voatrandraka amin'ny tokony ho izy reo sehatra maro isan-karazan'ireo ka tsy njaraina amin'ny fanaovana fototra-fitrasa inona zay fototra-fitrasa zay ny famahana ny alasahiranao ny vahoaka inona ny alasahiranao ny vahoaka tena mamaika zao fotoana izao io aleny resahaka foana efa tamin'ny andro ngara filoham-pirenena Rajonaromampianina Air Martial no nikasika an'ilay fitrandrahana ny volobe sy sahofika isika efa tao reo ny tetika asa rehetra efa mipetraka tao efa fantatra ny lalana rehetra sy anaovana azy ity tamin'izany fotoana izany rehefa tonga teo ry zareo dia milaza le hoe anoen'le asa fa tsy nitohizany raha to zany ka voatrandraka ireo tanàna nyresahako teo amin'ny resaka mombana herinaratra zay nge le nyresahako teto hoe raha misy olona manana finiavana anao an'ilay fitrandrahana ny fametrahana an'izay resaka mombana herinaratra zay eto Madagasikara mametraka izy voatonga eo izy dia mametraka le fototra-fitrasa hoe andeotsika anao tohadrano ohatran'izao alaivo saray maneritreitra anie raha tsy nanao an'le andekaleka zany ny amiraly ratsiraka dide tamin'izany fotoana izany ahoana zany ho fiainan'ny vahoaka malagasy fa tady dio mazavatsara fa io zavatra zay nataony io nge tsara sitraka zany ny atsika fa mahatonga azy io tsy ampy itsony makany amin'ny sambatan'olona sy isatokantrano ny tena marina dia tsotra
mitombo ilay vavahomana, mitombo ihany koa ny vahoaka malagasy. Dia le herinaratra le vokarina tamin'izao mbola vokarina amin'izao fotoana izao. Ny fahasimbana nefa raha antsika mahita fefa mepotika, efa me antitra ireo fotodrafitrasa rehetra misy eto amintsika. Ka dia n'izao zany teny Etsipy atsangano izay tohatrano zay. Any amin'ny fahatry vangain-trano iny tena mahavelombolo raha toka voatrandraka eo. Fa tena tsy ory intsonytsika ny resaka mombana rano sy ny resaka momba ny herinaratra. Raha voatrandraka io ohatra nataon'zareo tao Rwanda. Dia apetrao zany raha ohatra ka manomboka le asinareo ny androany ka vita le fe-potoana ampiasanareo ohatra ny heritaona, roa taona na 5 taona amin'izao fotoana izao io resahaka io dia efa mitoy eo ihany le asa. Ka zay olona tonga ao aorinanareo manana mpiniavana, manana an'ilay zom-pirenena malagasy fa tsy vahiny anoy azy io ndray. Raha mipetraka le ampipo le hoe fitantanana mitoy ity dia tohizanay. Fa raha le ampipo disy toerana ka mampitsindroka no atao dia tsisy anoy zany le izy. Fa raha tohizana le fotodrafitrasa dia mazava be zany. Fa mitoy izay asa izay, inona le asa atao? Le asa atao ao anatin'ilay izy manomboka izao zany, izao fitondrana ataon'ny kolonely Randrianirina Mikaela zao efa mametraka le fotodrafitrasa izy, ohatra zay lesahako zay. Teny Etsipy moa efa niresahana taminy ne mametraka an'ilay izy. Dia efa mipetraka eo zany ny lay fanaovana n'ilay fotodrafitrasa goavana. Dia tohizan'izay manaraka eo dia tadidio mazava tsara fa tsy maintsy ho vita io. Ary eo anatin'izay isika rehetra miresaka mombana zay tokoa nge le teneniko teto foana itsika rehefa miteny za tsy mangataka fa za miangavy foana. Rehefa mba miangavy an'izay olona misalotra ny fahefana meno vahoaka teo dia aza diso fangataka re olona, aza diso fangataka. Nangataka nareo ny resaka momba ny jiro dia mena an'iny jiro iny nareo ka akory atao zay ny takianareoko dia iny le jiro meny anareo. Fa raha nyteny anareo hoe herinaratra nylainareo dia nikaroka izy dia tsy nahita vahaolana izy. Zay nahatonga anazy teo le niteny an'le hoe 100 megawatt no herinaratra efa eo dia apitsika 100 io valonjato zany. Le valonjato teneny nefa ny fanamafisam-peo dia efa miteny azay fanamafisam-peo io satria ainy tanteraka anie zany resaka momba ny fanamafisam-peo zany satria zany ny kilalaoany. Dia hitanareo tsy nisy tsony tao arina izay fa nikariko izy le hoe jereo tsara ny tany inona le fanaovana teny Ampangabe io nanaovan'ny panneau solaire io mazava ny izy fa tsy resaka ny le tohadrano izay tokony hoe naninona zao ty amin'izao fotoana izao nandatsaka le orantsika nandritry ny 3 andro naninona vita le izy. Afaka natao tsara ny zany mandrotraka an'izany orana zany ao anatin'ny fotoana zay tokony androtrahana an'izany orana zany amin'ny fotoana rehetra. Fa ny anjareo lany any amin'ny zavatra hafa any an'le tsy mivotony manaintaina indray nametrahana ilay tetibola sy le sorabola tokony napetraka tao anatin'ilay izy. Inona zany ny zavatra misy tao anatin'izay? Raha voavany alasahirana ho an'ny vahoaka ity zany fanomanana zay foana le averimberiko eto fanomanana ty ka izay rehetra manam-paniriana ka malagasy mizahaka amin'izao pirenena malagasy ary nahavelombolo ny tenen'ny kolonely Randrianirina Mikaela ny amin'ny hoe nijerenay ireo maro-pahaizana rehetra ka rehefa nanana izay teto Madagasikara izy ireo dia ireo no niraisina. Tsotra le teo aloha zany le atsony nareo avy any ivela le manana diplôma sy le mameno rindrina tsy izay tsony fa le mivoaka teny anivon'université ka nafeno ny fepetra n'ilaina ny teknisiana maro isaka dia ireo no natsona. Zany zao anisan'le mahavelombolo hoe manome sehatra le malagasy aloha. Dia ao anatin'izay sehatra izay rehefa mipetraka lay famoahana an'ilay izy hitsinjara amin'isan'ny ao anatin'ny gouvernement dia izay le nitenenina hoe tsy hisy itsony no hoe misy fotodrafitrasa ohatra hoe vita lalana makeria eny aminay ohatra ny avaradrano tsy izy itsony ny andeha hitokana izany fa manana ministra tsika ny ministry asa vaveta no midiny eny tsy haiko na azontsika resaka momba ny angofo ka raha mahavita an'ilay izay izy dia jereo tsarany tsy izy eny teny fa manana ministra tsika amin'ny resaka momba n'angofo ny resaka momba na serasera jereo tsara mandray an'le andraikitra zany tsy le bingo manao matso itsony ka misalovana ny anjaran'ny hafa izy fa mametraka mihitsy ny zarasa amin'ireo olona zay nitinendrin'ireo hoe ity resaka ity rehefa misy ny fanadiovana ny lakandrano teto arivo amin'le sezao le C3 le mampitoy ana ho an'ny apipa dia jereo tsara ny ministry ny fanajariana ny tany sy ministry mponina nidina teny Kianja. Hitatsika zany fa hoe
manao an'le asa izy ireo napetraka tao anatin'izay. Hitantsika ny resaka mombana fizahantany de niraisin'ny tompona andraikitra ministra atao anatin'izay ary midina fotony mitsija zany rehetrarehetra zany le ny fanitsahana n'lay andraikitra zay tsy hain'le teo aloha. Tsy haiko na mbola nianatra aiza koa misy hoe 4 taona teo de mbola mianatra asa foana. Ity tsy fanaovana andrakandrany fa fanaovana kosa fidetavana vahaolana. Manaiky izy ny amin'ny hoe 2 volana tsy ampy an'ireny fa tsy maintsy miezaka izy ao anatin'ilay 2 volana ka miazakazaka faran'izay aingana. Izy ndray tsy miteny le zay tsy maharaka ny azakazaka ny mpitondra diso iny fa le mpitondra teo zany ny tena tsy naina azakazaka fa le gouvernemanta indray ny tena nanao dia tsokatra. De zay no natonga azy io tsy mivany ala sahirana ho an'ny vahoaka malagasy teto Madagasikara. Tao anatina sehatra maro isan-karazany satria ny tena rehefa tamin'ny taona 2014 araka ny nambarako teo tany Maroka nandritra ny volana maro de niresaka tamin'ireo mpianatra ireo. Ny teny rajo ilandrinirina tamin'izany fotoana izany no hoe ny laninareo sy ny maro isan-karazany omena ny neto mpianatra ireo tsy ny ray aman-dreny. Amin'ny ankehitriny zao mangina reo ray aman-dreny reo satria mahatsapa le fahasairana n'lay zanany zay mianatra aty Maroka. Zany hoe mahatsapa izy am'izao fitondram-panjakana zao fa tsy lay vahaolana ary tadimo mazavatsara fa ity zao misy zao tsy mikaroka ary manome asa ho antsika zay aloha de tadimo mazavatsara satria mamaly ala sahirana ho an'ny vahoaka aloha ny tena kendreny ary mipakany am'le fifidianana izay atao amin'ny fotoana mamety azy. Izany rehetra izany ny tokony apetraky ny malagasy ny amin'ny hoe inona no atao ao anatin'izy ity. Betsaka ireo fanontaniana zay nipakatao aminy sy ny famahana ny olana eto Madagasikara. Raha le foezaka aloha de maromaro ao anatin'izay fa ny finiavana izay ananan'izy ireo izy 5 rahala zay mitondra efa ao aminy ary efa midiny fotony izy mamahazay. Fa ny olana kosa sy mivato misakana ndresaka arabola izay atsony izy ireo mpamatsy vola ao anatin'izay. Zay eto de miteny ho atsika izay mitondra am'izao fotoana izao mahita an'le bolongambola aleo aloha lay tena mararo ny vahoaka nometsika sehatra betsaka fitanga ny vidim-piainana rano fisotro madio ny famahana ny herinaratra reo aloha zany ny tena mamaika. Fa ny akoatran'izay de azo atao ao anatin'le foezaka ny mamaha zany ohatra ny resaka momba ny fampianarana, ny resaka momba ny tohadrano, ny resaka momba na kolikoly, ny resaka momba na fitsara zany hoe reo zany manaraka avato arina ohatra n'le camion be any io le mitarika remorka de rehefa misy ny lohany de tsy maintsy mandeha ny avaty arina. Zay rehetrarehetra zay ny mila ampahafantarina ho atsika rehetra ao anatin'izy ity hoe izao ny zavatra misy ao anatin'izany sehatra izany de zao no apetraka am'rindra tamina rehetra ao anatin'izy ity. De zay zany ny zavatra misy zay itena iaina ny vahoaka malagasy ao anatina sehatra maro isan-karazany. Izay le apetraka tsika famahana zay ala sairan'izay sy mipaka any am'le hoe azakazaka makany amin'ny fifidianana ara-dalàna de zay lany eo ndray de anjarany zany hoe efa nisy natomboka atao ny resaka momba na tohadrano aloha tohizatsika, efa nisy natomboka atao ny resaka momba ny fametrahana ny fampianarana eto amintsika aloha tohizatsika, efa nisy natomboka atao ny resaka momba ny famahana ny vatsin'ny mpianarana ho an'ny mpianatra aloha tohizatsika. Izay rehetrarehetra zay zany no mila jerena ao anatin'ny zay lalana miazakazaka makany amin'ny famoahana ny tena fanavozana izay.